Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 8 aogositra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 9 aogositra 2025 amin'ny enina ora maraina. Foana avokoa ny filazana fampitandremana amin'ny hamafin'ny rivotra sy amin'ny haavon'ny alon-drano ho an'ireo faritra izay voakasika izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sambava, Anonjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra isan'drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinany 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolaniaro. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra manakaiky an'i Taolaniaro. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahoana vitsy, ho avy atsinanana, Somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, adinany 1,5 metatra. Tanjona kabohatra any amin'ny tanjona vilanandro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, adinany 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra.